Alagi faharoa manaraka ny pasika isika izao iavana. Kristianina vavolom-belona ny loha hevitra. Iderin'Andriamanitra isika amin'ny Salamo fahavalopolo arahana hira fahaenina amin'ny telopolo ny andininy rehetra. Salamo fahavalopolo ovakina miaraka izany. Salamo fahavalopolo ny hira fahaenina amin'ny telopolo. Vakitsika amin'aran'ny Tompo. Ry mpiandry ny Israely mihaino, ianao izay mitondra ny Josefa toy ny onzy, ianao izay mipetraka amin'ny kerubima mirapiratra, foazy sy mielona eo alohan'ny Efraima sy Benjamina ary Manase, ka avia hamonjy anay. Andriamanitra ao ampiodio izahay, ka mirakorato ny tavanao ary ao vonjena izany. Jehovah Andriamanitra ny maro, manam-pahaviana manefitra mivavaka ny olonao ny fahatezeranao, mampinana azy ny fonendranomasy ianao ary mampisotro azy ranomasy tovozina. Ataonao fifandirana mifanila fonenana aminay izahay ary ny fahavalinay mifary iandatsy. Andriamanitra ny maro mampidio izahay, ka mpamerapirato ny tavanao ary ao vonjena izahay. Nisy voaloboka nafirinanao avy tany Egypta, nandroaka ny Jebrisy ianao ka namboly azy kosa. Nitevy ny teo alohany ianao, dia namakalala izy ka nameny ny tany. Nanaloka ny tendrombohitra rianokana ary nisantana nanaloka ny sederan'ny riankazo. Nampisakraka ny lantsany tamin'ny ranomasina izy ary nisaikely ny hatramin'ny mony. Nahoana ny ravaliny fefiny ka nitazana izay rehetra mandalo ny dalana izy. Nilamiko avy amin'ny lalana nitrotroky azy ary izay bibiany tsara andamy azy. Dia Andriamanitra ny maro niverena ka tsy nijovy anandamika ary jereo, ka vangiry ny voaloboka ity. Aroa izay nampeny tananao ankavanana sy ny zany izay nampehezonao anao. Voadotry ny avo izy sady vokapa, fongotry ny fananarana tavanao izy. Oka ny tananao amin'ny lehilahy ny tananao ankavanana, dia azo izay nampomena izay nampehezonao anao. Dia tsy henitra hiala aminao izahay, velomy izahay dia hiantso ny aranao. Jehovah Andriamanitra ny maro, ampidio izahay, ampamirapirato ny tavanao ary ao vonjena izahay. Amen. Oh
mivavaka isika. Andriamanitra tahaka ny olona fotsisy piano izay, tahaka ny boloboka izay nangalary ny olona, mitazana izay rehetra mandalo ny fiheverana ny tenanay indray. Eny tokoa velomo izahay, ampodio izahay fa te ody ao amin'ny trano mamasina. Misaotra anao nefa izay tompo fa tsy naverana nangainay ny fanahinay fa ny fahanana. Afaka mivavaka izay, afaka miterana izay, afaka mifona aminao izay, ka miainanay ianao. Andriamanitra miaina ianao, ny sofonao tsy milamy talovana, ary ny tananao tsy fofa mahavonjy. Misaotra anao izay tompo, naarovanao samy velonay, ka natratra izao anio izao, natratra izao lady farana amin'ny volana aprily izao. Tsy nomerina ny tanjakay, fa no ny fitantananao maso, na dia maro ny zavatra mitamafao teo anivy ny fiainanay, mbola indrety izay velonayna trapamonjeny. Ka midera sy laza ny manao ray zanaka fanamasina, tongety izay olombavy, ko amasino izao fotoana izao, amasino ny tokantrano tsirairay, amasino ny toerana rehetra mandraisaka ny tompavavy izao, mba ho anitra kasirany masona, ka midiny eto voalenao Kristy, satria ianao efa tianay, ilay nampiantonay hivavaka manao hoe reneo izay. Ipetraka isika riavana nyomona amin'ny liturgia ny tenin'Andriamanitra amin'ny hira fafita momponjaka ny dinim-bolony sy ny fahotana. Araka izay voasoratra ato amin'ny bokin'ny Isaia toko faha 20 ny andininy faha 1 ka hatramin'ny faha 7. Isaia toko faha 20 ny andininy faha 1 ka hatramin'ny andininy faha 7. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah, avy ny tananao nefa tsy jeren'ireo, tsy maintsy jereny ihany nefa ny fahasarpiarinao amin'ny olonao ka homenatra izy. Eny afo no andevina ny fahavalonao. Jehovah, manorina fiadananao anay ianao, fa ny asanay rehetra dia tanterahinao anay. Jehovah Andriamanitra io, tsy ianao ihany no efa nampanompo anay fa tompo hafa koa, nefa ianao irery ihany no azonay mankalaza ny anaranao. Ny maty tsy ho levina intsony, ny matoto tsy mba hitsangana, fa novalianao izy ka naringy anao, sady nolevoninao avokoa ny fahatsiarovana azy. Nampitombo ny firenena ianao Jehovah, eny nampitombo ny firenena ianao, ka nahazo voninahitra ho anao. Nitaraina halalaka avokoa ny faritry nitarinao halalaka avokoa ny faritry ny tany. Jehovah, no ny azo pahoriana izy dia nitady ianao, no niara-ny famaizanao izy dia nanao vavaka anakampo. Tahaka izay bevoka efa madiva iteraka, ka ny olanolana sy ny taraina no
faharariana dia tahaka izany izahay teo imasinao Jehova o. Efa bevoky izahay, efa nihetsizazy izahay, efa tahaka ny tera-drivotra izahay, tsy nahavita famonjena ho any tany izahay fa ka tsy miteraka ny mponina amin'izao tontolo izao. Ho velona indray ny olonao izay efa maty, ny fatin'ny oloko hitsangana, koa mifoaza sy miobiana reo izay mandry eo amin'ny vovoka, fa ny andonao dia tahaka ny andon'ny fahazavana ary ny tany hiteraka ny maty. Toisantsika ao amin'ny Korintiana faharoa toko fahaefatra ny 2:20 ka hatramin'ny 2:20. Korintiana faharoa toko fahaefatra ny 2:20 ka hatramin'ny 2:20. Ary tsy ketrika izahay fa na dia levona aza ny toetra ivelany dia avaozy ny sanandro kosa ny toetra ianatiny. Fa ny fahorianay maivana izay vetivety foana dia maika miasa fantatra indrindra ka mahatanteraka voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay ho anay raha tsy mijery ny hita izahay fa ny tsy hita. Fa ny hita dia ho vetivety foana, fa ny tsy hita no haharitra mandrakizay. Faranantsika ao amin'ny filazantsara Jesosy Kristy Tompo araka ny Jaona toko 1:20 ny 2:20 ka hatramin'ny 5:20 farany. Jaona toko 1:20 ny 2:20 ka hatramin'ny 5:20 farany. Andeha araka hitsangana isika riavaka eo am-pamakiana izany. Dia nitodika Petera ka nahita ny mpianatra izay tiany Jesosy manaraka dia ilay miangona tamin'ny tratrany tamin'ny fisakafoanana ka nanao hoe, Tompoko, iza no hamadika anao? Koa rehefa nahita azy Petera dia hoy izy, Tompoko, inona no amin'ity lehilahy ity? Hoy Jesosy taminy, raha tiako hitoetra izy mandra-piava, ahoana izany? Fa manaraha ianao. Ary miely tamin'ny rahalahy izany teny izany fa tsy ho faty izany mpianatra izany. Nefa Jesosy tsy nilaza taminy fa tsy ho faty izy, fa raha tiako hitoetra izy mandra-piava, ahoana izany? Izy no ilay mpianatra izay vavolombelona manambara izany sy nanoratra izany. Ary fantatsika fa marina ny fanambarana. Ary misy zavatra maro hafa koa izay nataon'i Jesosy, ka raha voasoratra tsirairay avokoa izany rehetra izany ataoko fa izao tontolo izao aza dia tsy omby ny boky voasoratra. Amen. Ray masina manamasina ny famina ny tena famina. Misaotranao izay Jesosy Kristy Tompo no teninao izay voadika amin'ny tenin-drazanay ary afaka namaky izany tamin'ny mpifaliana izahay handraisanay ny hafatra izay nomenao anay amin'ity alahady ity. Mangataka ny fanahinao masina ry izahay Tompo aminay tsirairay avy izay manaraka izao fanompoam-pivavahana handray izany hafatra avy aminao izany ihany koa mba tonga anay tsirairay avy hanana fifantohana ka handatsaka ampo izany teninao izany. Feno ny fanahinao masina ny iray aman-dreny mpitandrina izay hampita mitondra izany hafatra avy aminao Jesosy Kristy Tompo izany ho aminay vahoakanao. Amin'ny anaranao Kristy ilay maty nitsangana tamin'ny maty hamonjy anay nanaovana izany vavaka izany. Amen. Fito sy roanjato ny 5:10 sy ny 4. Jesus.
Andriamanitra antsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Korintiana fahaefatra andininy fahenina ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Ny Korintiana faharoa dia taratasy talefan'ny Paoly Apôstôly rehefa nahazo tafitra izy tamin'ilay taratasy voalohany. Inona ny antony ilay taratasy voalohany? Rehefa nahazo tafitra zany momba ny vokatra, inona ny vokatra tsara, inona ny vokatra ratsy tamin'ny taratasy voalohany Paoly dia nanefa taratasy faharoa. Ary marina manokana moa fa tsara ny vokatra satria niova ny Korintiana ireo rehefa nahitsy ny Paoly tamin'ny taratasy voalohany. Dia nanome toromarika ilay izy amin'ny taratasy faharoa ity. Amin'ny toko fahaefatra izy dia milaza fa mafy ny fanompoana, nefa misy tombony lehibe zany fanompoana izany. Misy valiny lehibe zany fanompoana izany na dia mafy azy. Hitantsika amin'ny toko fahaefatra io any amin'ny andininy voalohany any hatramin'ny dimy ambin'ny folo ny hamafy izany fanompoana izany. Ka ity perikopandroana ity andininy fahaenina ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo ity amin'ny toko fahaefatra dia tetezana hita mampitohy ny toko fahaefatra sy ny toko fahadimy. Ny toko fahadimy manko milaza le valim-pity ho avy. Raha ava ny tranonaytsika misy trano tsy natao tanana. Misy fitsakanana marikany zay le valim-pity. Alohan'izany dia misy ny andininy fahenina ambin'ny folo sy ny fahavalo ambin'ny folo zay mampitohy. Anambarany Paoly Apôstôly fa tsy maintsy mijoro vavolombelona itsika kristiana. Ary zay mikatsika ny hevitra hoe kristiana vavolombelona. Kristiana vavolombelona. Andeha mba avakitsika indray mandeha io Korintiana faharoa toko fahaefatra amin'ny fahenina ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Vakitsika indray mandeha miaraka amin'ny toko manao hoe ary tsy ketaka Israely fa na dia mialevina na mitoetra ivelany dia avozy misy rano sy rano kosa mitoetra anatiny. Fa ny fahoriana maina zay vetivety foana dia mety miasa faritra indrindra mba hanatanteraka ny voninahitra mavesatra maharitra mandrakizay. Raha tsy mijery ny hita izany fa ny tsy hita, fa ny hita dia mivetivety foana fa ny tsy hita no maharitra mandrakizay. Io teny Paoly io misarisarika raisina. Zavatra roa sy ngantsika amin'izy io hoe ny kristiana vavolombelona ny kristiana miaina ny fanavosana. Ary tsy ketrika izay fa na dia mialevina na mitoetra ivelany, avozy na isanandrosanandro kosa mitoetra anaty. Tsy mahazo ketrika isika amin'izany fiaina zany, amin'izany fanompoana zany Paoly Apôstôly. Tsy mahazo manaritoky isika na dia eo ary ny fahasamotana, na dia eo ary ny maha-olombelona ivelany. Le olombelona ivelany sy anatin'ny tenin'ny Paoly Apôstôly io le fampianarana ny fampitana aminareo any amin'ny tambanjotra io olombelona araka ny Paoly Apôstôly. Ny olona ny Paoly Apôstôly amin'ny manofo vatana saina malemy azy dia marary, marefo, tsy mahatakatra ny momba n'Andriamanitra, mety lo, mety levy. Zay ny olombelona tsotra, zay ny olombelona tsotra. Olombelona tsotra hoe samy Paoly Apôstôly olombelona tsotra io zany izay hoe rehefa mialevina mitoetra ivelany amin'ny teny fototra lavana dia olona ivelany reterenina dia olona Paoly zany dia rososona misy le olona ivelany. Ka na mialevina le olona ivelany amin'ny mahanofo azy, amin'ny mahavatana azy, amin'ny saina malemy azy dia misy ndray le olona anatiny izay azo avosina. Jerengely avy no manjoantsika amin'ny andininy fahafito eo ambony eo andininy fahafito mba ariazantsika ne ny tenin'ny Paoly Apôstôly manomboka amin'ny fahafito ka hatramin'ny fahafolo. Fa marina izao ratitra izao amin'ny tany izahay mba ho an'Andriamanitra ny lehibe ny hery fa tsy ho avy aminay. Voakenja manodidina izay nefa tsy tery, verihery nefa tsy mamofo, enjena nefa tsy nafo, potraka nefa tsy maty. Zany tenin'ny Paoly Apôstôly zany. Zay nantsika zany olombelona rososona. Misy le olona le malemy, zay mialevina, marary, mampatahotra, menakambary sy ny sisa. Fa misy le olombelona anaty, zay lazain'ny Paoly fa matanjaka avozina isanandrosanandro. Ary zay miantoko ny babantsika mba ho avozina le vatana itoerany Kristy, ny fo zay tempoly ny fanamasina, ny saina zay ho avozina manakarivo. Ny fanahana teo amin'ny fo
madio azy tonga Davida amin'ny tena ambony fo madio aravozy ny fanahinay toera ny fanahinao avozina mandrakariva isika mila fanavozina mandrakariva isika mila manaiky avozina ny fanamasina isika ary zay le fanavozina izay mba derisika amin'ny Kolosiana 3:7-9 Kolosiana 3:7-9 Kolosiana 3:7-9 vakitsika manana manao hoe ary fatafiana reny toetra vaovao zay avozina amin'ny tsara araka ny zay nahazy. Raha jerenareo le fiteny hoe toetra dia misy isakely efatra. Jereo le mivodipetry hoe dika miteny hoe toetra vaovao misy efatra olona olona. Dikan'io zany raha atao dia hoe raha atao zany hoe efa mitafiana reny ny olona vaovao zay vaovao. Ka le olona vaovao io le fanahy saitsika zay avozon'Andriamanitra. Ary zany mahafa ny kristianina na dia miara mijaly olona rehetra isika amin'izao andro ankehitriny izao isika dia avozona isan'andro. Mila manaiky avozon'Andriamanitra. Ary zay fanavozon'Andriamanitra zay nampitomany Isaia 2:20 Isaia 2:20 nitaraina mihitsy izy manomboka amin'ny andininy 7:10 jerentsika andininy 7:10 tahaka nahoana zany famorinany aritany Isaia zany mba vakitsika eny andininy 7:20 tahaka izay be voka efa mandidy ka miolanolana sy mitaraina tahaka zany zay pasonajoro efa be boky zay ka mietsijany eny tahaka ny teradrivotra izay tsy mahavita famonjena ho amin'ny tany zay tsy vitatsika famonjena zay tokony fantany zany hoe vehivavy miteraka dia malala tsara mitebiteby rehefa akaiky miteraka izany. Ary zay mihitsy ny sary olona rehefa hiara-pamoina vehivavy bevoka rehefa teraka zany tsy afaka andositra intsony. Raha misy loza tonga zany tsy afaka andositra intsony izy dia efa edy miandro tahaka ny voalala voatangon-jaza sy ny bibilava vonon'olona tsy manatongotra rangotra tanana itsipaka sy ny sisa fa dia eo tahaka izany rainay manjoatsika kanefa hoy Isaia amin'ny andininy 7:10 izy mampiditra fanantenana ho vela iray olona ao efa maty ary mifaty ho hitsangana mifoaza mibina izay maty amin'ny vovo. Itsika zany dia mila avozina ka vokatro zany rehefa avozina itsika tanteraka amintsika ny andininy 7:10 dia sokafantsika ny Korintiana 2:7-7 andininy 7:10 Korintiana 2:7 vakitsika hoe fa ny fahoriana maika zay vetivety foana dia vao mainka miasa faritra ka mahatanteraka ny voninahitra mavesatra maharitra manakasana. Io fahoriana hitantsika io moa izy rehefa avozon'Andriamanitra isika lasa maivana lasa vetivety lasa tsy hitanao koa rehefa horevolana zay antsika zay mihiboka lasa zay olona avozona ny mahatsapy hoe io fahoriana lasa maivana mandalo vetivety ka io fahoriana manamboatra voninahitra mavesatra sady maharitra manak'izay. Misy tena mikainy koa reo GDMO izy nareo amin'ny anaty le fahoriana ny amaivana vetivety ary koa voninahitra meny tompo mavesatra be sady manino maharitra manak'izay. Ka na dia miena raha miherintsika ranofo zay le olona ivelany avozina kosa le olona ao anaty mitombo voninahitran'Andriamanitra aza kivy miavana maherezy fa rehefa miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra isika sy amin'ny fanahy masina dia avozina tompo mandrakariva itsika vavolombelona dia kristianina miavao ao amin'ny tompo amin'ny mahavolombelona atsika. Fa ny zavatra faharoa miavana dia izao ny kristianina vavolombelona dia tsy vitan'ireo kristianina miavao mandrakariva fa kristianina miaina ny fiainana mandrakizay. Kristianina miaina ny fiainana mandrakizay itsika zany sady olona anaty olona ivelany Paoly apôstôly. Le olona ivelany mety hijaly mety marary mety mikekikeky mety reraka fa le olona
teny Hébreu dia mavesitra ny dikany, fa ny voninahitra amin'ny teny malagasy ny zavatra maika satria voniniavy, fa ny amin'ny teny Hébreu kabot dia mavesitra be ny dikany, voninahitra zany amin'ny teny katsinana dia zavatra mavesitra. Ka io zany dia iainantsika mavesitra, manan-danja, sambidy efa iainantsika ty an-tany, efa iainantsika ty an-tany. Ka na dia mialefina ny olona ivelany, mialefy voninahitra, miarereka ianao, tsy mahavita ny vitanao teo amin'intsony ianao, miantoka ianao, saingy ao anatinao dia mivoninahitra mandrakariva. Zay ny fiainana aminazy. Ary zay tena Paoly miantony itsika tsy mijery ny zavatra hita. Dia vakitsika ny Korintana 2:7-8. Korintana 2:7-8 vakitsika hoe raha tsy mijery ny hita izay fa mitsika, fa ny hita dia vetivety foana, fa mitsika dia maharitra manazy. Misarika hoe ty an-tany Paoly apôstôly, ny ray hita maso, ny ray tsy hita maso. Ny zavatra materialy hita maso ny Paoly apôstôly tsy maharitra, ary iny amin'ny siniany fatatsika. Ny zavatra tsy hita sarotra miady aminy. Hitantsika zany amin'ny arahitana misy amin'ny firenena zao, satria ny virus tsy hita maso dia sarotra be miady aminy. Ny zavatra hita maso ny Paoly apôstôly mora levina, fa ny zavatra tsy hita maso maharitra. Ary zany tonga Paoly apôstôly teny ny zavatra tsy hita maso no mampisy ny fiaina mandrakizay. Ny zavatra tsy hita maso ny finoana tsy hita maso, fanamaso tsy hita maso. Ireo no mahatonga antsika miaina ny fiaina mandrakizay. Ireo maharitra, fa ny zavatra hita maso tsy mba maharitra. Ka izay Paoly apôstôly tsy mijery ny hita, izay tsy mibanjina zavatra hita, fa mibanjina zavatra tsy hita. Raha mbola zavatra hita maso ihany ny fikiranao, ny arenanao, ny volanao, ny zavatra sotorasoarinao, ho levina miaraka amin'ny ianao. Fa zay Paoly apôstôly mijery ny tsy hita. Jerena Korintana 2:5, Korintana 2:5 eo amin'ny kely, Korintana 2:5-7 eo amin'ny valo soresako teo. Korintana 2:5-7 Paoly apôstôly manome ohatra amin'ny tsy hita maso. Korintana 2:5-7 mba vakitsika mafimafy hoe fa finoana no andehanantsika fa tsy fahitana, finoana no mitongatsika fa tsy ny zavatra hita, fa finoana. Ary zay no tenen'ny Paoly apôstôly. Ka itsika zany raha zavatra tsy hita maso no vanjintsika dia maharitra mandrakizay izy. Ary zay no tenen'ny apôstôly amin'ny apôstôly Jaona 1:20. Tamin'ny vanim-potoana io nanontany Petera rehefa nitsanga tamaty Jesosy, ahoana moa ny any Jaona io izy? Nareo tao mifankaty be. Hoy Jesosy tsisy dirany rangahy amin'izany. Na ajanoko eo ary tsy avelako maty mandrakizay tsisy raharahao fa ny anjaranao dia manaraha. Dia nipiaty mieritreritra hoe navoza amin'ny Jaona fa tsy ho faty mandrakizay mandrapatonga ny Kristy. Vakitsika ny Jaona 1:20 ny andininy 7:20 milaza amin'izany, andininy 7:20 sy ny 7:20. Jaona 1:20 andininy 7:20 sy ny 7:20. Ary niery tamin'ny rahalahy zanaka izany fa tsy ho faty zanaka anankiray. Nefa Jesosy tsy nilaza taminy fa tsy ho faty izy, fa raha tiapetra izy manam-piano ahoanao zany izy ilay mpianatra zay vavolombelona manambara izany tsy nanoratra izany. Ary fantatsika fa marina ny tiany Jesosy resaka fa tsy hoe tsy ho faty Jaona, fa ny tenin'ny Jaona tsy ho faty mandrakizay, satria tsy hita maso ny tenin'ny Jaona. Izy dia vavolombelona nanambara sy nanoratra. Ny soratry Jaona no lovantsika, ka mahatonga ny Jaona mbola mitena amintsika, satria ny tsy hita ny maharitra. Ampianarina zany tsy kristianina mba hibanjina zavatra tsy hita, ny finoana dia fahatokina amin'ny zavatra tenena, fanehoana ny zavatra tsy hita mompanontsy ny Hébreu, mba misaina zavatra tsy hitaka maso. Zay no mampiavaka antsika kristianina, matsapa ny zavatra ohatra ny fahafatesana, ankoatra n'izao hita maso zao, inona no ambadika ao. Raha mibanjina n'izany ianao, ianao natao miaina ny fiaina mandrakizay,
manana fiainatsiarana olona hafa manodidina anao ianao. Zao ary havana ho Paoly apôstôly mampianantsika, na dia levonary ny olona ivelany, na dia marary miarika ianao, mamofo ianao amin'ny olona ivelany, le olona ao anaty dia avozy. Maneke avozy ny tenin'Andriamanitra, avozy ny vavaka, avozy ny vavahana, avy eo iaino mandrakariva ny fiainana mandrakizay izay meny tompanao hatramin'ny anaovana batisanao. Ho an'Andriamanitra ireny ny voninahitra ho aminao anena ny fanavozana sy ny fiainana mandrakizay. Amen. Nambaranao aminay teo ny sitraponao izay tokony iainanay amin'ny mahavavolombelonao anay, ka mba hiaina ny fanavaozana izay tanterahanao. Isaoranay ianao izany sitraponao izany, Tompo, izay mampahafantatra anay ny lalana-palehanay, ny lalana tokony izoranay. Ka amin'izany, Tompo, arak'izay omenao anay teo, na dia mandalo zavatsarotra aza ny nofinay, dia tianao hiavao ny fo mampanahinay izay tempolinao rahateo. Mamindrafo aminay, Tompo, fa na dia tariny fanahinao amin'izany fiavaozana izany mandrakariva azy, dia tsy manaiky izany, fa mandeha araka ny sainay, araka izay sitraky ny fonay, ka tsy manaiky ny fanavaozanao. Tsy mitsinjo ny voninahitra izay maharitra mandrakizay omenao anay izahay, kanefa ao anatin'izany no hanomezanao anay ny fiainana mandrakizay. Ho ankehitriny, Tompo, tianao izahay mba hiorina amin'izany, kanefa Jesosy tsy tanteraka izany, tsy izany anefa nataonay, ko mifona aminao izahay. Fa ny hita maso izay mora levina, izany no karohanay sy mahafatifaty anay fatratra, mibebaka aminao izay avonina ny hiova lalana, ka hanaraka izany sitraponao izany manomboka izao. Ko mihaino ny vavakay, mihaino ny fiekekeka izay asandatra tsirairay avy. Ankehitriny, matoky izay fa ianao Jesosy Kristy, Tompo, mihaino ny fifonanay tsirairay avy. Ko mihaino anay, Tompo, fa amin'ny anarana Kristy izay mpamela eka no angandahanay izany. Amen. Ataontsika riavana ny hira vaky sy efanjato, ny andiny voalohany fahatelo ary fahadimy, anamafisantsika izany fifonatsika izany. Oh
untung puama ni famana Jehovah tsy nalamin'nitsika fa tsy tsara fiantrana vaovao isa-maray zany koa dia tsy anarana tompo fa na dia mampahoana azy izy dia mbola hianatra ianarana be ny fampampo fa tsy sitraky ny Andriamanitra ny mampahorona mampalahelo ny zanak'olombelona no zany ary avy dia voavela sy voafafavony fahotantsika no ny anarana Kristy tompo ka samia miderany tompo ianareo sambatra mila zay voavela ny sy voasara ny fahotana sambatra mila zay tsekoka ary tsy misy fitakaranana amin'ny fifaliana da manandrapemo sika mirampasika hotelolo amin'ny dimanjato antelopolo sy ny fahatelo dia raha tsy Andriamanitra fa namela ny tsika izy. Tompo,
kristianina rehetra na izay misy azy tsy izay atao fiangonanao Jesosy Kristy eto Madagasikara ihany fa ny kristianina rehetra na fiangonan'inona misy azy tomboka manaiky ianao mpamonjy azy taio izy ireny taio ihany koa ny firenenay miezaka maro samihafa fitadiavam-bahaolana ny amin'ny andresena izany aretina izany ampio tombo ireny olona izay kely ahy ny amin'ny fampandehanana raha-pahasoa malagasy rehetra ankina aminao ihany tompo ny fiainan'izy ireo ny ankonany jereo manokana indrindra fa ireo tsara ary apetraka am-pelatananao tompo izay mahasoa azy ireo tsy izy ireo ihany fa izay rehetra miantso ny anaranao mahalalanao tompo dia jereo araka ny apetraka fonao dia izany ny tombavaka etany amin'ny anarana Jesosy Kristy ary dia isaorana ianao sahady ny valim-bavaka izay omenao ny fiangonana omenao ny isan-tokantrano omenao ny firenena ihany koa sy izao tontolo izao. Amen. Ataontsika ny hira fito-telonjato ny andimy voalohany sy ny fahadimy izao. Dia mitsangana diavaka fanambarana fontsika n'Andriamanitra isika ka ny fanekenona mahalana faefatra ao amin'ny tolojian'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara no tanterahintsika amin'izany. Manambara fontsika Jesosy Kristy isika dia araka teny Jaona mpanao batisa hoe sy araka ny teny nataon'ny Andrea hoe sy araka ny teny nataon'ny Natanaela hoe sy araka ny teny nataon'ny Samaritana hoe sy araka ny teny nataon'ny Petera hoe ary araka ny teny nataon'ny Tomasy manazatsika hipetraka hiomana amin'ny fandraisana fanasana tompo ny mpandray fanasana tompo amin'ny alahady manaraka mangataka ny mitsangana amin'ny faharoa valopolo amin'ny efajato andimymbolo sy ny faharoa ny mpandray fanasana tompo rehetra mitsangana.
Itsika rehetra miara-maka izany Romanina toko faharoa ambin'ny folo. Ho amin'izany mangataka aminareo ara-dalàna noho ny famorampon'Andriamanitra mba hampitrireo tena fanatitra velona masina sitrik'Andriamanitra dia fanompompanahy mety ataonareo izany. Ary manaraka ny fanamboarana izao fa miovaha fanambazana saina hamantarana hoe sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady sasitrahana Amen. Ida Kristi. Paul apostol manggataka aminareo aho. Tsy noho izaho Paul, tsy noho izaho apostol, fa noho ny fampirampon'Andriamanitra efa nomenonareo teo itsika izay efa nahazo famelan-keloka mba miteny itsika fanatitra velona. Tsy fanatitra maty fa fanatitra velona. Tsy fanatitra maloto fa fanatitra madiso masina. Izay natao manao fanompoam-panahy. Manontena itsika amin'izao andro saratra izao mba ho fanatitra velona miasa masina. Ary ino natao hoe fanatitra velona masina? Aza manaraka ny fanaon'ny hafa. Manompa ny olona dia manompa koa ianao, manaratsy olona dia manaratsy koa ianao, mangalatra ny olona dia mangalatra koa ianao. Aza manao an'izany. Fanao an'izao tontolo izao zany ny Paul apostôly. Ny olona tsy hatsara fa hiaratsy. Enao tsy misy an'izany. Fa miovaha fanambozana ny saina, avozana ny antandromany intellizansy noso Paul apostôly. Avozana io saina io, fa raha tsy miavozy sainao tsy fantatra hoe sitrapon'Andriamanitra. Inona nafantarana fa sitrapon'Andriamanitra? Zay tsara sady marina mankasitrahana. Tokony mahay misafidy zany tsika mpandray fanasany tompo. Manana fanahy mahay mandanjalanja, saina mahay makafaka, esprit de discernement. Maro olona miteniteny foana ety sy aroa, maro olona mitaontaona aty sy aroa hoe zahay Kristy ary ny sasany. Anjaranao mieritreritra efa napetraka aminao zao teny izay. Aza manaraka ny fanao zao tontolo izao. Mba manaova fanatitra velona, manaova zavatra sahina, manao zavatra famotrana amin'olona. Aza mananadian-drano amin'ny zavatra ratsy. Fa zay mahazanaka Andriamanitra anao. Miovaha faharoa. Fantara
tsika mila miha mamantoka ny zavatra rehetra, famtaro zay tsara azo famtaro ny zavatra rehetra dia azo mafy izay tsara mibaraka izy. Andro saraka toy zao fotoana izao, andro ny fimenimeniana, andro ny fankahalana, andro ny fandrafesana, fanaratsiana, andro ny faharatsiana fitaomana no zava-dratsy. Ny any ankizy na ny lehibe mamemotra ny zavatra tonono ny vavanay sy zay soratsoratanay, hita ny faharatsiana amin'ny baribary ko mangataka izay fandraifana samy toko mba tsy ho voasariny tamin'izany. Mba ho fanapitra velona masina, nanao fanompoam-panahitananjalanja ny fihetsiky ny olona, hamakafaka izay tokony ataonay, miova amin'ny fanavaozana ny saina, hay mamantitra ny tsara, aizay mamantitra ny tianao sy akasitrahanao, aizay ny mibanjina ny marina mandrakariva dia ilay tsy hita maso. Noho ny anaran'i Kristy Reriany. Amen. Soatran'Andriamanitra lehibe isika ry havana nantotosa izao fanompoam-pivavahana izao. Misaotra ny teknisianina rehetra ny titeny izay rehetra nantanteraka ny tombontsika. Misy ny fandaminana vaovao araka ny fatatsika alahadiny efa afaka mivavaka antsika efa manaraka tsara ny fipetrapetrapetraky ny borony fiangonana sy ny dekôna isika. Ajaina satria mbola misy ny aretina fa tsy mbola foana akory. Ny alahady fandraisana dia ny mpandray ihany no miakatra. Ny mpandray fanasany tompo ihany no miakatra ny alahady voalohany amin'ny volana. Fa ny alahady telo sisa dia tsika mianakavy afaka miakatra daholo. Misy fidirana anankiroa isaky ny chapelle, fidirana anankiroa amin'ny enina sy amin'ny fito sasany amin'ny chapelle Ivato, ny anampahibe amin'ny sivy sasany sy amin'ny raiky ambin'ny folo. Misy fidirana imbo zany ety amintsika zany. Dia eto ambavika mandrakariva firenentsika ny fitondratsika na ara-panjakana na ara-piangonana. Eto ambavika koa ny asa rehetra ataontsika, fa tsika tsy mahazo mijanona manao ny asa mitompo ny fiangonana, fa ny fanahy tsy mba vakasy, ary ny fanahy tsy mahazo mikorana boviso ny fanahy, arovo ny fanahinao ny havana mba hitoera ny fananasa. Fifarenao antsika na marina zao fotoana zao tsy andray misodrano, hitsangana asika nanira tena midiankona amin'ny fitonjato ny andiny voalohany sy ny faharoa alohan'ny sodrano, ny fahatelo sy ny fahaefatra ao amin'ny sodrano.
Tantiran Andriamanitra sudana banyaman. Andriamanitra iaranareo niditra mivoaka, iaro fananareo izy. Ka Andriamanitra ny firiadanana rehetra ny iaro ny fitiavanareo, iaro ny tokantranonareo, iaro izay rehetra tokonanareo. Ka ho tahino raha miditra, ho tahino raha mivoaka. Ka ny fahasoavan'i Jesu Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra iray, fampiraisana amin'ny fanamasina hitantana anareo, n'aiza n'aiza lehanareo. Amen. Petraka hivavaka mankiny isika riavana. Ho an'ilay mpanjaka tsy manan-taloha tsy mety maty tsy hita, dia ho an'Andriamanitra tokana ihany ny lazy ny voninahitra mandrakizay. Ho an'Andriamanitra ireo ny voninahitra amin'ny anarana sy ny zanany.